Talata fahadimy ny volana janoary taona 2024 akafan'ny atrano tompoko lasy tompoko vavy no itsidihana tokantranonao amin'izao alina izao amin'ny alalan'ny fampahalalam-baovao izao ihany koa tsika voamiona amin'ity taona vaovao ity dia mirary soanao hatrany itombaka isa-tokantrano ny fahasalamana sy ny fiadanana ho amin'ity taona 2024 ity. Etika manomboka ny fotoana ary amin'izao ariva izao dia niresaka volamena lehilahy miisa 3 avy aty Madagasikara nitrateky ny polisy afrikanina tatsimo nitondra vongambolamena efa manodidina ny 770 kilao tany amin'ny seranam-piaramanidiny Johannesburg no nahatratrarana azy ireo efa misokatra moa ny fanady adina mahakasika ity raharaha ity ary raha tsy misy ny fiovana dia ny 12 ny volana janoary izao izy ireo no hiakatra fitsarana. Araka ny vavoana avoaka ny gazety afrikanina tatsimo izay nitatitra fampitam-baovao avy amin'ny polisy any an-toerana dia milanja 770 kilao izay mitetina 4,5 tapitrisa dolara ireo volamena sarona tany amin'ireo mpandeha 3 lava aty Madagasikara ireo. Nahitana vola vahiny ihany koa teny amin'izy ireo. Niainga avy eto Madagasikara ireo mpandeha saika ho an'i Dubai mandalo Ethiopia. Ny fahitana sary hafahafa tamin'ny scanner sy ny fitiliana ireo entina hoenti-tanana no natongavana tamin'ny fisavana tany amin'ny seranam-piaramanidiny Afrika Atsimo. Efa nogazana ireo volamena sy vola vahiny noho ny antony fanadihadiana izay tarihany polisy misana ny Iloka Vorindra. Misy ihany koa ny fanadihadiana faharoa izay sahan'ny sampandrarahany polisy miandraikitra ireo adioel ka atao lara-pameana miaraka amin'ny Interpol sy ny manam-pahefana malagasy Dubaïot ary Ethiopia. Tanjona ny ahafantarana ny fiaviany ireo volamena ireo sy ny famarinana ny taratasy izay nasehoan'ireo mpandeha mikasika azy ireo noho ny fiandrasana ny valindreo fanadihadiana lalina ireo dia nahemitra amin'ny 12 ny volana janoary izao ny fiakaran'ireo sarona nitondra volamena ireo anoloan'ny fitsarana mba rahatonga voalohany any Kempton Park raha tokony natao tamin'ity herinandro ity izany. Mbola makasika izay resaka volamena izay hatrany dia namoaka fanambarana iry zareo avy eo anivon'ny ministera ny arenakibon'ny tany sy ny loharanokarena stratégique fa tsy nisy ny taratasy fahazondalana andrana volamena navoakan'izy ireo raha mahakasika ity raharaha ity. Claudia Rasolson. Manoloana ny fahatrarana volamena naondrana antsokosoko ny anga avy eto Madagasikara milanja 770 kilao tany amin'ny seranam-piaramanidina Johannesburg Afrika Atsimo ny alakamisy 3 Desambra lasa teo dia namoaka fanambarana ny ministeran'ny arenakibon'ny tany sy ny loharanokarena stratégique. Voalaza fa tsy nisy mihitsy taratasy fahazahon-dalana anondrana navoaka ny ministera mikasika izany satria efa nanomboka ny volana Oktobra 2024 no napiato ny fanondranana volamena ny fanjakana. Efa mandeha ny fanadihadiana ahafantarana ireo rehetra tomponantoka amin'ny fanondranana antsokosoko ny arem-pirenena io. Ny ministera araka ny andraikiny dia tsy andevitra manoloana ny tsy fanarahan-dalàna ao anatin'ity raharaha ity ary maneho ny fahavononany hiara-miasa amin'ny rehetra amin'ny famerenana ireo arem-pirenena ireo eto Madagasikara. Ivadika eo amin'ny resaka trangam-piarahamonina maro isan-karazany kosa indray isika manomboka eto. Nitrangana Aintrano androany tany Tomasina atao amin'ny fokotanina Kiriry parcelle 1158 pitikafo avy tamina mpanendy mofo iray izay nipitika tamin'ny bidon nisy lasantsy no nahatonga ny afo mitatotra ny vaovao maresaka miray. Trano misa enina ny makilany ao vokatry ny Aintrano izay nitranga androany tokony tamin'ny 7h05 maraina tany amin'ny fokotany Kiriry parcelle 1158 ny Tomasina. Araka fanazavana dia pitikafo avy tao amina mpanendy mofo iray izay nipitika tamin'ny bidon nisy essence ny nahatonga ny afo. Nisy mizatrano teto Kiriry parcelle 1158 Kiriry Varatra dia raha tombanana zany amin'ny ankapobeny dia nisy olona mpanao mofo takeo dia nitrotra le afo dia nitopasana fasika dia nisy étincelle tonga tany amin'le jerrycan essence oa zany hoe ty trano sady varotra mofo no varotra essence antsokosoko tegna tsoro zavatra zay. Ny antony dia zao entanina ihany atsika mponina rehetra eto Tomasina fa mafana ny andro mafana dia miteraka zavatra be dia be indrindra fa ny fivarotana essence na carburant zany amin'ny ankapobeny antsokosoko sy azo lalana iregny zavatra dia voatokana amin'ny toerana station.
maro mpivarotra essence tsy ara-dalàna ny Tomasina mety ampidoa zany indrindra amin'izao andro mafana izao sady nitondra fanazavana no nampitandrina andreo olona manao izany asa ntsokosoko izany ny lehibe ny mpamonjy voina any Tomasina koa amin'le andro mafana oa ny essence de zavatra combustible rehefa misy le hafanana de misy aloha dilatation zay izy io noho le densité ny ambany de tratra le pitikafo tam'le fanamboarana movo de nirehitra le izy ka tsy tiany no tiako teneny fa antsika rehetra ponina eto Tomasina naiza misy anao ajanony re ajanonya ny fivarotana carburant agnaty trano fa tsy adalany fanjakana mametraka anio hoe amin'ny station mafana koa ny andro de mbola misy tsika Tomasina tia mampiasa an'ireto le hoe fil conducteur de son le fil le maina sy mainty regny iregny tsy conducteur d'électricité mihitsy fa misy fil voatokana amin'izany efa haindre jirama zany karaha de alem-panana terrain-panana ampiasa regny fa iregny conducteur de son fa tsy conducteur d'électricité noho ny tsy fitandremana le olona anankiray am'le mofo sy le essence de victime fotsy le olona le tsy tokony ho azo zay ya fa de alogno sy pozay tsapa ilaina hatrany ny fahamelona amin'izay singa rehetra mety isian'ny famaizana hoy hatrany ny colonel Désiré Charles tamin'ity aitrano tany Tomasina ity dia tonga ra-potoana ireo mpamonjy voina ka voafehy malaky ny afo mbola hijanona ny Tomasina ihany tsika lafiny tsy fandriampahalemana manao ny ainy tsy ho zavatra ny mpitandro ny filaminana ampandry fahalemana ny tanàna ny Tomasina jiolahy 5 no lavin'izy ireo omaly ariva nandritra ny fifanenjehana maresaka miray hatrany no mitatitra antsika ny vaovao jiolahy misy 10 misy asa saika hanao fanafiana atao amin'ny tokantrano iray tany amin'ny Verrerie 2174 Tomasina no lavin'ny balan'ny polisy pirenena omaly ariva iray kosa azo sambobelona nisany koa ny fitaovam-piadiana sy ny moto izay fampiasany manatotosany asa ratsiny mbola sarona teny amin'izy ireo dia nisy zany aloha rano vaovao zay mely olona anay zay sorana betsaka dia tena betsaka mihitsy io olona io fa misy olona zany atokoloha zany hanao manomana fanafiana ao anatina trano ray nirotsaka zay ary tatoka be amin'izareo zany ny firotsahanay dia raikitra fampifirana tonga dia nikifotra izareo Andriamanitra tsy tia ratsy mba tsy lasa ny polisy tamin'ity ndray mandeha ity fa tisy basy ray unique aty zany dia mbola misy bala zany tavela teo hitanao teo ao anatiny eo zany zay tsy mipoka zany izy fa tain'Andriamanitra ny polisy dia piara io koa zany mbola misy koa zany miaraka amin'ireo bala anaky efatra reo dia reo zany mifanafody gasin'zareo zany zay mba tena in'zareo ngamba fa aharo anazy anisan'ireo tompon'antoka tamin'ny fanafiana maro izay nitranga tamin'ny taona 2024 tany Tomasina ireo jiolahy ireo efa ela tokoa noho izany no nikaroana azy ireo ka izao tratehaky ny polisy zao ihany efa ela nikaroana reo olona reo dia izao izy tratra dia efa be dia be ma zany ny fanafiana mitapiadiana tamin'ny tondasa reny zay ndraisandry zareo anjara ity ramamy ity izay isan'ny manome fitaovam-piadiana pistolet izay ety izy misy zany mikomandy amin'ireny naman'ireny manao le fanafiana dia ao koa ma zany voatazonao koa ma zany le bulle d'or izay foentindry zareo koa zany manao zay asa ratsin'izay dia raha jerena ma zany le fanafiana zay nataon'reto olona reto dia tao ma zany le selle Mbohidrafy raha tadiditsika tsara tamin'ny volana novambra iny izay nanafianjare mpandraraha anankiray avy namarotra jirofo zay very lasa ny vola 200 millions ariary sy le pistolen'le olona ary naratra koa ma zany le olona tafiditra teo hôpitaly ma zay le mpandraraha tamin'izay fotoana zay dia eo ihany koa zany ny fanafiana teny amin'ny EPP akaiky ny EPP Lamarina mbola zareo ihany koa zany ny nanao an'izay fanafiana zay nakasitraka ireo olon-tsotra tsara sitrapo izay nanome vaovao ka nafanana natosy ny hetsika intsy ny polisy pirenena ary nanamafy hatrany fa hiaro ny mombamomba ny ireo mpanome vaovao ireo efa nandrainy andraiky ny nanokatra fanadihadiana ny polisy pirenena mahakasika ilay tranga nahafatesana reny mpianakaviana ray tany Manandrina lehilahy ray sady mpamaky trano no mpanolana no voasamboky ny polisy tany Ampanja ramatoa ray tokony 20 taona eo eo no nahavita namono ny zanany naterany ireo indray nisan'ny vaovao lehibe misongadina ao anatin'ny vaovao tapatapany izay rahantsika amin'ny namana Volasoa Ravelson
Manoloana ny tranga namozana renim-pianakaviana iray tany amin'ny district Manandrina ny 2 janoary 2024 teo dia nilazany teo anivon'ny ministera ny filaminam-bahoaka fa fanandray ny andraikitra tamin'ny rify azy izy ireo ka nanokatra fanadihadiana anatiny eo anivon'ny inspection générale de la police nationale na ny IGPN atao famitorana amin'izany ilay polisy napiditra violon ilay renim-pianakaviana sy izay mety ho nyray tendro taminy. Mampatsiahy ny ministera ny filaminam-bahoaka fa raha misy fanonarota-pahefana na fandikan-dalàna ataona polisy ny anivo ny fiarahamonina dia azo atao tsara ny miantso ny IGPN amin'ny alaharana 034 15 367 20. Lehilahy iray izay sady mpamakitrano no mpanolana no voasambotra ny polisy pirenena any Ambanja ny sabotsy fa 4 ny volana desambra lasa teo. Olona tsara sitrapo no niantso vonjy tamin'ny polisy ka tonga iny andreto farany ny sambotra ilay rangahy tratran'izy ireo ambodiombo teo ampamakina trano ity farany. Tokantrano 3 nefa lasipatra ity olon-dratsy ity ka saika narahana fanolanana trano zany. Anisan'izany ny zavazavavy kely vao 2 taona monja, tovavy 20 taona ary ramatoa 27 taona. Ireo tokantrano tsy misy lehilahy no tena gendrendy ny aiky eloka vitany izy rehefa natolotra ny fampanoavana. Ramatoa iray tokony ho 27 taona eo no navita namoniny zanany naterany ny alahady 3 janoary lasa teo tao amin'ny Fokotany Ambano Antsirabe faharoa. Araka fampitam-baovao lehibe voka ary teraka soamatsara ity ramatoa ity ny aliny sabotsy fony alahady teo. Tsy hita nefa nanaovan'ilay zaza voateraka ka nampandrereo manodidina ny zanany. Nitondra mpitandro filaminana sy mpampivelona ireto farany atao anaty ny fanadihadiana nafantarana fa novonoiny ary narintany amin'ny ndava-piringa ilay zaza. Natolotra ny mpitandro filaminana avy hatrany moa ilay ramatoa izay fantatra fa efa mpanao zao fihetsika mamofady izao satria dia efa intelo izy no namoniny zanany voateraka. Nanomboka ny 3 desambra lasa teo ka hatramin'ny omaly alatsinainy dia tsy nitsahatra ny rivo mahery arahina fasika tany Ambovombe manany mafy ny kere tsoatsy ireo mponina ny antoerana satria dia maina tanteraka ny tany vokatry izao toetrandro izao. Tsy misy fambolena vanina amin'izao fotoana izao ho ireo mponina. Nitrangana lozam-pifamoivoizana androany tetsy amin'ny lalam-baovao francophonie somary natsikaiky ihany ny zavantranga satria dia sinoa iray nitondra moto no nidona tamin'ny poto araka ny bakiteny izay nitsivala natao anaty ny arabe. Araka fantatra dia tsy misy ahina ny ainy votona mafy kosa ny masony ka nivoto be somary elaela teratany sinoa voatafiala teo an-toerana satria izay nindramina tamin'ny voalohany anatitra azy tany amin'ny hopitaly nanda tsy nanao izany. Makasika izay resaka tsy fandriam-pahalema izay ihany dia nanao tombana ny zava-bitany ho an'ny taona 2024 ny teo anivon'ny zandarmerie pirenena androany nandritra ny lanonana fiamparabana no nahatratrarana ny taom-baovao 2024. Betsaka ny dingana vitany teo anivon'ny zandarmerie pirenena tamin'ny ady amin'ny asandahalo ny taona 2024 raha nitatitra nambaran'ny sekretera-panjakana midity ny zandarmerie pirenena anatratra 570 sy 900 ariary anisan'ny omby tafaverina tamin'ny tompony dahalo misa 770 sy arivo no voasambotra. Anisan'ny ezaka lehibe no tanterana ihany koa ny fanenjehany ireo mpanadio omby sy ny mpimasy izay miara-miasa amin'ireo dahalo. 16,965 zay ny omby verina tamin'ny tompony tamin'ny taona 2024 dia mba ataovy ny total raha ohatra ka atao hoe 1 million 2 millions de francs farany ambany zany fa any amin'ny 5 millions 6 millions no ray dia ohatrinona zany ny vola tafaverina tamin'ny vahoaka amin'izany. Ny mpangalatr'omby voasambotra dia 1046 mpangalatr'omby voasambotra. Ny mpanadio omby ty dia ezaka natao manokana ty mpanadio omby voasambotra dia 156 750 ambizato ka ny 13 tamin'ireo dia chef d'arrondissement administratif 13. Io 13 tenenina io tokony mbola ho betsaka noho io fa ainareo tsara fa ny amin'ny sehatra ministera hafa dia enjana be le fampiarovana fa noho ny fahatratrarana na akapahy be maso tena nataon'ireo no 13 ihany no tratra ny dimo zany vétérinaire. Ty koa ny sezaka ray manokana ty nazavaina eto ny mpimasina dahalo
no samborona dia 2 mety manontany reo famaninina fa raha tena nataony étude na phénomène io dahalo io a la risoraka manokany namana anankiray zay tsy tononketiny na ny filoan'andro mpanjakana izy a avy any atsiny no miteny amiko io raha lao izy raha iady amin'io nareo a dia mpimasina dahalo ozy izy a atady ao fa io no mamehery an'ireo dahalo reo dia natao zany a atany Andilamena tany Atsimo a dia tena nisy tokoa zany a ny fienany ny asan-dahalo. Nahatratra 420 ny Jiolay mpanao fanafiana amin'ny Tampiedina voasambotra ny teo anivon'ny Zandarmeriam-pirenena ny taona 2020 ary nahatratra 475 ny basy sarona. Ankoatr'izay dia rongono mitotaly 7,35 sy R1 no sarona ary nodorana tamin'ny taona 2020 olona misa 7,3 tafiditra amina raharaha fanapariahana rongony no sarona ihany koa. Navita nandrava andian'ny Jiolay mpanao kidnapping teo anivon'ny Zandarmeriam-pirenena ary tokana nitrangana fakana-kery niseho ny taona 2020. Nadritra ny lanonana notanterahana androany teny amin'ny tobon'ny Zandarmeriam-pirenena teny Andrifanambojanahary dia nanome toromarika ny anohizana ny ezaka iadina amin'ny tsy fandriampahalemana ary ny kolikoly. Ankoatr'izay dia hoentitra ny sivana amin'ny fiakarana grady colonel sy général eo anivon'ny Zandary raha nambara ny sekretera-panjakana medidiny Zandarmeriam-pirenena. Stabilité des institutions de la République. Raha ohatra zany ka mbola ikorotana ny fanjakana, tsy mandry ny fanjakana, tsy milamina ny saina dia tsy afaka isy fampandrosoana mihitsy eto Madagasikara. Ny any maharesy lahatra na mety tsy tovizako amin'ny olona tsika moa zany ao anaty culture atsika zany hoe la gendarmerie zany dia zay rehetra atao dia afin de protéger les institutions. Faharoa dia isiny ny climat de paix de sécurité ho an'izay rehetra mipetraka sy mandalo eto Madagasikara. Ny fahatelo dia fitazonana an'le confiance sy estime ny vahoaka ny olobofidy sy ny olom-panjakana ary indrindra ny investisseur économique malagasy sy ny vahiny. Fampiororona sy atao tsy mandry fahalemana ny dahalo ny mpiaro azy sy ny praitsykombakomba aminy. Ny Zandarmeriam-pirenena izay hanamafy ny fandraisana anjara amin'ny fametrahana fandriampahalemana, ny fampandrosoana raha-toekarena ary ny fiarovana ny tontolo iainana amin'ny taona 2020 ity. Mbola mahakasika izay vaovao zay hatrany dia tsy fialokalofan'ny mpanao ratsy ny ao amin'ny Zandarmeriam-pirenena ireo tokony ndraikitra ambony eo anivon'ny Zandarmeriam-pirenena. Andary misa 920 ary no nahiditra konja noho ny fandikan-dalàna nahatratra raiky amin'izany kosa ny fangatahana fahazon-dalana nanaovana fanadihadiana mikasika na Zandary. Fanadihadiana vola ravoavy sy tsiry rakotorsa. Tafiditra amin'ny fanadiovana ny ao anatin'ny Zandarmeriam-pirenena dia nahatratra raiky amin'zato ny fangatahana fahazon-dalana manao fanadihadiana Zandary nivoaka ny taona 2020 ary Zandary misa 470 no niditra ponja no ny fandikan-dalàna nataon'izy ireo. Maromaro ihany ireo Zandary izay voatery nahiditra amponja. Raha tamin'ny taona 2020 izy dia nahatratra 420 ary tamin'ny taona 2020 dia eo amin'ny 470 ny Zandary nampidirina amponja. Misy ny feo mandeha hoe ny commandant gendarmerie sy ny sekretera-panjakana medidiny Zandarmeriam-pirenena dia tsisy raha haiko zanareo raha tsy ampigatra maramila avao. Azafady tompoko lahy, azafady tompoko vavy, tsy firehareana akory zany ary tsy rehareana velively. Fa rehefa nisy kosa ny fandikan-dalàna dia tsy afaka nitazapotsiny ny loza anjony Zandarmeriam-pirenena izahay fa tsy maintsy mandray andraikitra amin'ireo 420 ireo. Dia tsara ny mampahafantatra anareo fa nanao infraction pénale izy ireo. Ao ny nandrava olona, ao ny nanolana, ao ny nitifitra olona fahatany sy ny sisa tena nanao infraction pénale. Ka raha efa nanao infraction pénale izy tsy mendrika azy ny hijanona ato anivon'ny Zandarmeriam-pirenena. Ny ohatra matetika resaka moa dia tsotra ihany, raha manana voasary ianao ka lony anankiray ao anaty zobika dia misy karazany telo ny ataon'ny olona
ny any sasany a dia hoe sitrika any ambanimbany any le izy a amin'izay mba tsy misy mahita angambany a sady mety tsy hoe ny fofon'ilay a voasary loha fantatra ny vokatra izay fa aoriana kely a olo daholo a no voasary rehetrarehetra ao anatiny. Sasany moa dia hoe avelao eo ihany io aloha fa andrandrasana eo voasary loha ve eo andrandrasana atao manahoana fa hanapotika ny voasary a eo anatiny eo ihany fa ny anay zany dia tsotra ihany rehefa aloha ny voasary esonao anaty sobika izy ary alina any anaty fanaripako fa any a no mendrika ny voasary loha fa tsy mijanona mihitsy a ao anaty sobika. Ny zandary a izay manao fandikan-dalàna na mbola eto zay dia mbola vonona ny anenjika azy reny a mba hanadiovana anyity zandary marim-pirenena ity fa tsy azo ekena velively a hoe hijanonana olony ratsy ny zandary marim-pirenena. Mikesika manokana ny raharanitra agnatiny Emertsetosika nanamafy ny sekretera-panjakana medita zandary marim-pirenena fa tsy azo ekena ny fandorana tobina zandary tsisy ny zandary no tanana atao anatiny ity raharaha ity raha toka civil misa sivy nouveau tany. Tsisy resaka fitrofirana olona zany tany alelona zainao teo ny balana hoe tsisy lanina ray aza le olona tsisy diana bala na anankiray aza fa ny zavatra nisy zany a dia le zandary a tsy hoe rafilahanyireo le olona reo na manana vola aminazy reo na nanany voly reo olona reo tsisy ifandraisany mihitsy a le zandary zao zany tsy manana kakay manokana amin'ny olona io zany a le zandary fa nahazo vaovao ny zandary hoe rehefa natao fanadidina izy le nanafika ny alina de hoe ianina io ary io efa nanao indroa intelo io olona io nanao fa tsy hita zany fa teo izy vao hita de nenjehana izy a rehefa nenjehana izy a de nanohatra ainareo tsara ohatra hoe maolona mamindrongony ange manohatra tsisy olona mamindrongony ka anaiky fotsiny amin'izao aksida ohatrany aksida na podimandry anazy fa tsy hoe fanahinina hoe ty de azoko ty de hovonoko taperiko ny aiko satria nangalatra mivadiko na ranahako na tsy fantatro fa asa teo ampanaterahan'ny miasa tsy azo oarany re zavatra natao reny raha nanaiky fotsiny le olona hoe andao a fa manaiky izy de tsy naninona ary mbola teneniko aminareo a marike hita maso amin'izany ahoana moa ny olona hoe anafika an'le kazerna rehefa avy eo raha tsy olona efa mahazoazo zavatra koa olona mahazo tsy olona fotsiny reo tonga de andeha anafika kazerna zany a fefa olona nahazoazo zavatra koa zany areo ary le raha nisy rangara le mpivarotra rongany ige samborona mihitsy tamin'ny tany fa resaka hoe zay fotsiny tena hoe samy mba mitaizan'ny olony rehetra fa ny zandary a manao ny asany arak'izay atao raha misy zandary manao tsy mety a de mandraindraika fa raha misy zandary kosa nanao ny asany a tao ampanaterahanany asa ny sina zavatra ao de raisy ny gendarmerie atanana ny zavatra ny sorehetra moandra raha Emertsetosika zao a na misy ary ny hoe fianakaviana aloha tsy mitory zay aloha zafa misy fianakaviana tsy mitory fa misy hoe fangatahana fanenjehana nataon'ny fitsarana de zay ny tena hoe gendarmerie enjehana fa tsy le zandary fa tompona ndraikitra ny gendarmerie amin'ny nataon'ny tany a tsy maintsy nanao an'iny le zandary zany satria sady olona fokarongolo le olona ny tsy nety mifehezina le olona raha tsy nanao an'iny tsy sitrapon'le zandarma ny amono anazy. Nosoritany sekretera-panjakana medida zandary marim-pirenena fa tafiditra amin'ireo toerana saripady ny tompony zandary noho izy ireo misy fitaovam-piadiana. Ivadika lafomba voahafa isika makasika ny fampiarabana amin'izao voalohany taona izao fotoana ny fampiarabana tokoa sy firarintsoa zao androany ary dia tonga ny araba ny filoham-pirenena teny avoloha iry zareo avy eo anivon'ny senisy ny avetsy amin'ny fitsarana avo momba ny laloam-pandrena vola ravoavy sy tsiry rakotoaso. Na dia teo aza ny valana retsina Covid-19 tanteraka teto Madagasikara ny fifidianana lolon'ny Madagasikara vaovao ny filoham-pirenena dia nisaotra ny teo anivonivo miaramahileo tena misana ny fifidianana na ny CENI na tanteraka ny fanomanana ny fifidianana sénateur izay notontsaina ny faha 12 ny volana desambra 2020 nambaran'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina fa zava-dehibe ho an'ny fampandrosoana ny fifandimbiasam-pahefana ara-demokratika. Raha tiantsika handroso tokoa ny firenena dia zava-dehibe ny fifandimbiasam-pahefana ara-demokratika satria mampiorina ary mitondra ny mampiorina ny demokrasia ary mitondra koa makany amin'ny fampandrosoana izay andraindrain'ny vahoaka ary indrindra moa zany raha tena tiantsika handroso ny firenena ary hotratrarina mba anisan'ny firenena tena mandroso indrindra isika dia mila tazomina izay fifandimbiasam-pahefana ary amin'ny alalan'ny fifidianana izay io zany dia manana andraikitra lehibe eto amin'ny firenena ny CENI
izay asanareo tsirairay avy ary isorana miezaka izay nataonareo na dia fantatray azy fa misy foana ny tsy fitovikevitra tsy eto Madagasikara ihany raha vao resaka fifidianana izany no resahana satria raha vao misy mifanandrana dia tsy maintsy misy foana ny tsy faly izay resy na amin'ny resaka fanatanjahantena fotsiny ary izany fa mainka monka fifidianana toy izao ka izay ihany koa no isorana sy anatelemana anareo ary indrindra mirary mba ho taona feno fambiazana ity taona vaovao ity mba ho hitohy hatrany ary indrindra mba omena Andriamanitra fahasalamana isika tsirairay avy mba ahafana manatontosa ny adidy sy andraikitra santsika tsirairay avy na eo anivony ny firenena na eo anivony ny fiarahamonina na eo anivony ny ankonana sy nytokantranontsika tsirairay avy dia izay ihany koa no fiaraha-tsoa atolotra ivady anareo tsirairay avy. Rehefa misy ny fifidianana nasionaly dia anisan'ny manana andraikitra mamoaka ny didy farany ny fitsarana avy mombana lampanorenana ary nisany koa ny avatra ny hoentsy ny filoham-pirenena ho an'ny mpikamana ao amin'ity rafitra ity amin'izao fendohan'ny taona 2024 izao. Misy ny fifidianana dia ny fitsarana avy mombana lampanorenana no mamoaka ny didy izay manamarika ny safidim-bahoaka ary izay indrindra no tiako lazaina amintsika hoe ohatra navelom-bolo ary mahavelom-bolo ny zavatra tranga indroany fandisa izay tamin'ny lafin'ny fifidianana teto amin'ny firenena ny antony dia lasa firenena fahafolo izany hoe pays izay demokratika indrindra ao aorianan'ny Senegal i Madagasikara raha toka tsy hita tableau mihitsy hatramin'izay no ny antony maro samihafa dikan'izay dia zava-dehibe ho an'ny fandrosoan'ny firenena ny fifanimbiasam-pahefana ara-demokratika ary amin'ity volana ity moa dia anolotra ny plan émergence Madagasikara fitondrana ankehitriny izay hamaritra ny fomba hoentina mampandroso amin'ny firenena ao anatin'ny fifaranan'ny fepitony izay hitatanako ny firenena fa misy jery lavitra ihany koa hoe tokony ohatrohatrony ahoana Madagasikara afaka roapolo taona anoana zavatra ray no tiako ampitana aminareo anatin'ilay afatra tiako lazaina dia tsotra ny fiainana dia hoentina kanalesina foana fa ny zavatra lehibe misy fandraisana amin'ny fitsarana avy mombana lampanorenana dia hoe raha tiantsika ho tratra ilay fampandrosona tena tianao apetraka raha tiantsika ho tratra ilay pays izay estimena hoe tokony mihoatra ny amin'ny 5 000, 4 000 na 5 000 $ isaky ny olom-pirenena izany dia tsy maintsy mipetraka ary tsy maintsy apetraka ny fifanimbiazam-pahefana amin'ny alalan'ny fifidianana. Izay ny zava-dehibe izany raha vao tsy tratra izay ao anatin'ny fifidianana efatra mifaniso mafy dia sarotra amintsika no anatratra izay hoe taux de croissance mba ampivoaka tena hampandroso a Madagasikara anisan'ny firenena izay ho sangany aty Afrika. No izany dia manana anjara-toerana goavana ao anatin'izany ianareo mivolosy ny mpikambana rehetra ao anatin'ny fitsarana avo momba ny lampanorenana. Ny fanjimbony araba ny filoham-pirenena no natratrarana ny taona 2024 ny délégation avy amin'ny fitsarana avy mombana lampanorenana sy ny avy amin'ny CENI teny amin'ny lapam-panjakana teny Avoloha no nandraisan'ny filoham-pirenena mivady azy ireo. La makasika izay fetin'ny faran'ny taona izay hatrany dia olona 280 no nandalo tao amin'ny urgence ny hôpital ben'ny Tomasina ny 30 Desambra sy ny 2 Janoary lasa teo. Olona 4 kosa no nitanany mpitandro filaminana atao anaty trano famaizana na ny violon. Ireo no akon'ny faran'ny taona tao Andrenivohitra Betsimisaraka. Fanaty Nilamina tamin'ny ankapobeny tao Andrenivohitra Betsimisaraka nanomboka ny 30 Desambra 2024 sy ny 2 Janoary 2024. Raha ny totanisa araka ny tatitra azo avy amin'ny mpitandro ny filaminana ao Tomasina dia olona 4 no nitanana trano famaizana na ny violon. Voaroroy tamin'ny resaka alatra telefônina, mamy teo ampitondrana fiara, mamoaka lamanjana dia avy eo mitarika korotana. Fandrahonana olona ho faty, ireo no antony tazomana azy 4 ireo. 9 kosa no isan'ireo lozam-piarakodia ka ny 9 amin'ireo dia loza naharatrana olona na ny accident corporel ary ny 2 kosa dia nisy fahasimbahan-javatra na ny accident materiel.
olona raiky amby 20 kosa no nandalo fitsaboana maika tao amin'ny urgence tao amin'ny hôpitaly ben'ny Tomasina ny 2 Desambra 2020 ka hatramin'ny 2 Janoary 2020. 17 ireo naratra noho ny adiady ny fifamonoana, 3 kosa no namony ainy. Ray izay noho ny fisotrotoaka be loatra dia tsy nahatsiaro tena. Mitsinjo lavitra ary mikatsaka hatrany ahasony vahoaka malagasy ny mpitondra ankehitriny hoy ny olona Bertin Randremiaingo makasitraka tanteraka ny fametrahana ireo foto-drafitra sagoavana izay nambaran'ny filoham-pirenena tamin'ny faran'ny taona teo ity olona ity. Makasitraka ny anatanterahana tetikasa fametrahana foto-drafitra sagoavana ny senatera Randremiaingo Bertin nambaran'ity olona ity fa ireo tetikasa nambarany filoham-pirenena tao anatin'ny lahateniny tamin'ny 13 Desambra toy ny fametrahana ny arabe migodana mampitoy an'Antananarivo Ambatondrazaka ary Tomasina io ihany koa ny tanàna vaovao iny Emertsetosika dia manapirofo fa mitsinjo lavitra ary ny ahasony malagasy ny mpitondra. Fandrofonanareo foto-drafitra izay anakiana mpanohitra ny fitondràna izay mijoro ankehitriny. Mbola mijoro ihany ny tenako eto, ny tenako moa raha ny tena marina dia mpandrarano lasa senateur. Dia hitako izany atao hoe inona izany zava-dehibe ny foto-drafitra azy izany. Foto-drafitra azy atao dia zavatra mipetraka araka ny tenin'ny mpanao politika sasany hoe miasa vita ny fampitsarana. Dikan'izay zany hoe zavatra vita mipetraka no jeren'ny vahoaka malagasy ary ho an'ny taranaka faramandimby any aoriana ireny. Anjarantsika zany no mikolokolo sy manabe vonin-tany amin'ireny foto-drafitra izay misy ireny ary izay tsy ampy teo aloha mahatonga ny fitondràna ankehitriny mijery ireny foto-drafitra azy ireny amin'ny ankapobeny. Tsy resaka intsony hoe hôpitaly ty na EPP ty na ataoko hoe terrain manara-penitra ty na inona izay teneninareo fa foto-drafitra azy dia foto-drafitra azy endrika anankiray ireny isotomana ny sain'ny vahoaka izay ty lim-pivoarana sy lim-pandrosoana. Izay zany tiako tenena mero izay hitapirenena fa hoe zavatra mipetraka ireny. Anjaran'ireny olona izay misitraka an'ireny no malala fa hoe asa sosialy ihany koa izy ireny satria atao inona moa école na hôpitaly entina hanasoavana vahoaka angereny asa sosialy zany. Ka eo ny tsy azoko hoe le sosialy-vahoaka tytsika dia hoe zatra tolora-potsiny tsika miandro tolora-potsiny rehefa manao zavatra zay le sosialy tadiavin'ny vahoaka malagasy. Noho izany raha izay foana andrasantsika eto tsy handroso ny firenena fa ampifangaroana zany izy. Ny filoham-pirenena zany zao raha ny fitonana izay mijoro mahita hoe foto-drafitra azy hanao mafisina kokoa fa tsy midika izy na ny tena izy hoe tsy hanao foto-drafitra azy na tsy hanao sosialim-bahoaka hanampiana an'ilay vahoaka. Karakaraky ny zavatra misy moa tsy anirosotsika eto sanantsika raha hoe sosialim-bahoaka nge raha sanatsia misy cyclone tonga eto amintsika manao sosialy ny fitonana sosialy kereny atsimo sosialy zany sosialim-bahoaka zay resana mandavataona eto tsy ho tapitra ary tsy ho vita mihitsy naiza toerana misy anao naiza firenena misy anao misy foana ny sosialim-bahoaka tompo. Noho izany zay zavatra zay mila jerena sy ampisainana kely mijery fotsiny tsika hoe sosialim-bahoaka mara ve ty sa propagande araky ny teniny sasany sanatsia tsy tena na miaro an'ilay fitonana fahatany hoe fitonana tady ny tombontsoa an'ilay vahoaka malagasy zay mitsinjo lavitra ve ty fitonana ty sa fitonana izay mijery tombontsoa kely apotomoto eo zay mantsy teniny zareo le hoe te hiara hitatana dia le hoe le sosialim-bahoaka adiny dia lasa iny nanakana andrangitana ny sain'ilay vahoaka fa isika vahoaka malagasy nao kotony andray sy heritreritra tsara amin'ny zavatra atao hoe ho an'ny malagasy ireny foto-drafitra asy ireny fa tsy natao hoe natao ireny foto-drafitra asy ireny dia ho an'izay mpitondra ihany. Ny foto-drafitra asy anankiray rehefa atao apetsaka amina toerana anankiray aza mieritreritra le vahoaka malagasy mieritreritra hoe ho an'ny Rivomamy zany ny tanamasoandro amin'izao fotoana io tsy ho an'ny Rivomamy fa ho an'ny vahoaka malagasy. Vahoaka malagasy ny any Rivomamy, vahoaka malagasy ny any Diego, vahoaka malagasy ny any Toliara fa ho an'ny vahoaka malagasy iny. Endrika anankiray ny ijeren'ny vahiny na ijeren'ireo communauté internationale ireo mba ahafahana mijery hoe misy zavatra entin'ny Madagasikara mpandrosoana amin'ny firenena dia ireny zany prova anankiray mitoaka amin'ny tenda hoe anao an'ireny isika. Mety ho resaka fampandrosoana ireny, mety ho resaka ahitraitra ireny ozy izy ny sasany fa mety ho resaka koa ireny hoe misy tombontsoa ho an'ny olombitsika ozy izy ny sasany fa ny zava-dehibe dia hoe na olombitsy na olokely na olombotena malagasy ny eo an-damosina izay ho an'ny taranaka malagasy io zany. Tsy tokony sakana mihitsy zany filazana an'ireny na taiza toerana amatsarany tanamasoandro fa hoe ho an'ny vahoaka malagasy. Raha misy zavatra ataony amin'ny faritra hafa any amin'ny ataontsika na Diego na any misy Belleville aza dino fa misy malagasy any malagasy no misitsaka an'ireny. Ny senatera Randremiaingo Bertin dia miantso ny malagasy hiara-hiasa ho amin'ny fampandrosoana.
vatika eo amin'ny tontolo iainana isika totosa androany nandritra ny fananganatsaina ny fampiarabana teo amin'ny misy ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovainjafy sy ireo mpiaramiasa aminy izay nitanterahana tetsy amin'ny Bronansan nandritra ity fotoana ity no nanaovan'ny ministra ny dokotera Rarinirina Bomiavy Vainala tombonezaka ny asa vita tamin'ny taona 2024 sy ny lara-pahamena ho an'ny taona 2024 vola ravoavy sy tsiry rakotoary. Anisany ezaka goavana hotratrarina amin'ity taona ity ao anatin'ny Madagasikara rakotrala ny fambolekazo amin'ny velaratany mirefy 5,7 hektara raha 4 hektara tamin'ny Tondasa irarina mba ho taom-panorenana atao mpanarenana ary ho taom-panovana ho an'ny ministera ity taona 2024 ity. Tazantsika ihany koa fa nipetraka soamatsara ny fomba fiaraha-miasa tamin'ny ministera Isatokajany raha nanao ireny ady tamin'ny fahalotony rivotra ireny isika nipetraka ny task force interministérielle ary mety maro taminareo ny nahatazana fa efa tazantsika amin'ny filazana ny toetrandro izao ny filazana izany kalitaon'ny rivotra eto Antananarivo izany. Marobe ihany koa ny fifanarahana nosiniavy natao anatin'izay taona 2024 izay na tamin'ny firaisamonim-pirenena na tamin'ny ministera hafa raha tsy rehetra afa-tsy ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ny tenako na ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikarohana. Teo ihany koa ny fanaovatsy ny fifanarahana tamin'ny sehatra tsy miankina izay tena miara-dalana amintsika ministeran'ny tontolo iainana manomboka izao ary mbola ho atosikintsika izany fandraisana andraikitry ny sehatra tsy miankina sy ny orinasa izany ao anatin'ny nametrahantsika ny antsoina hoe RSE na responsabilité sociétale des entreprises. Ny solotenan'ny mpiasa rehetra dia naneo ny fahavononan'izy ireo amin'ny fanatanterahana ny fanamby sy anapetraka ny filoham-pirenena raha atao jery-totika ny taona 2024 anisany ezaka vita teo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovainjafy ny fampitaovan'ireo adred toy ny fiara tsy mataho-dalana fitaovana ilaina amin'ny fanatanterahana ny asa teo ihany koa ny fandoavana ara-potoana ny karama ny mpiasa ECD ny ministra ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovainjafy izay nanome lanja ny fidinan'ny fotony faritra 20 amin'ny 20 no vita nandritry ny taona 2024. Manoloana ny voina nitranga atao amin'ny commune Vohitengo district ny Fenorivo Atsinanana ny sabotsy 10 Desambra 2024 dia nitondra tolo-tanana ho an'ireo niarambona anisy olombavambahoaka ny Madagasikara voafidy tany Fenorivo Atsinanana Mohamad Amady vola ravoavy. Raha tsahivina dia nitrangana etrano tao amin'ny commune Vohilengo district ny Fenorivo Atsinanana ny sabotsy 17 ny volana Desambra 2024 trano misa zato no mankela firehatra tamin'izany ary olona misa 5 sy 700 no traboina. Tsy nitazapotsiny ny solombavambahoaka voafidy tao Fenorivo Atsinanana ny Mohamad Amady fantatry ny maro amin'ny anarana hoe Amady Hely melohan'ny Krismasy teo no nitondra tolo-tanana ho an'ireo traboina ao Vohilengo izy ireo. Tena mampalahelo hita moa ny voana eto eo amin'ny 100 tafo ny kilany afo ary any amin'ny 500 eo ny olona trabona zany da tonga ny tenanay tampoka moa le izy nitondra zay voatsirambiny tany nandroany namangy ary nankahery ny vahoaka zay ny trabona eto amin'ny commune ny Vohilengo. Eto moa ny tenako dia manao antsoava ny BNGRC mba hijery akaiky reto trabona reto ary manao antsoava fitondram-panjakana indrindraindrindra moa zany aty amin'ny gouvernora sy membre gouvernementa mba hitodika hijery manokana aty ny commune ny Vohilengo. Tsara fantatsika moa ty commune Vohilengo ty efa nandalovany filoha-jaina Andrinina Rajoelina indroa miantaona fantany tsara ty commune ty ary anisany isitraka fotodrafitrasa zay anatin'ny projet présidentiel tsy inona zany fa anisan'izany ny fanamboarana tranona commune vaovao ny hôpitaly ary ny poste avancé ka miandrandra mafana zany ny vahoaka aty amin'ny commune ny Vohilengo ary miandrandra fanampina avy amin'ny fitondram-panjakana ambony koa reto vahoaka ny commune Vohilengo zao. Député tena akaiky vahoaky Amady Hely ary nandritry ny fandalovany tao Vohilengo no napatsahivany ity député ity fa akaiky ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ny tanànan'ny Vohilengo amin'ny alalan'ireo tetikasa isan-karazany izay ahorona ao an-toerana.
lafin'ny fahasalamana na dia niemitra zany fivoaran'ny valinaretina covid-19 teto Madagasikara nina raha oharina tamin'ny zava-misy any velany dia mbola eto amintsika ihany ty valinaretina ity raha hoan'ny fatroboeny manokana dia 12 ny tranga vaovao voatily tao anatin'ny 4 andro nandray fepetra avy hatrany ny CRCO boeny mba isorohana ny fiparitahan'ny valinaretina avy ity valinaretina covid-19 ity any Mahajanga ny andinindininy avy hatrany tapaka teo anivon'ny fitoeram-pipaikam-paritra covid-19 boeny fa manomboka androany dia tokony samy manao arivava sy arorina avokoa ny rehetra noraisina izany fanapa-kevitra izany manoloana ny fitombony isan'ireo trangana valanaretina covid-19 araka ny tatitra natao omaly dia 12 ny tranga vaovao tao anatin'ny 2 andro izany hoe tafakatra 420 nisan'ireo mbola manaraka fitsaboana ny Mahajanga mpianatra eo anivon'ny universitény Mahajanga ny ankamaroan'ireo marary ary raisina tanana ao amin'ny CHU Mahavoky Atsimo mba ho fiarovana amin'ny mety ho fianaky ny valanaretina dia natoka-monina aloha ny université Ambondra amin'izao fotoana izao no mafisina ihany koa ireo fepetra ara-pahasalamana toy ny fampiasana arivava orina isandan'izany dia napetraka ny toerana samihafa ahafahana manasa tanana matetika amin'ny rano sy savony misy ihany koa ny fizarana gel natao ny ministera piata ny fanatonsana fitiliana atao toerana ny 17 Desambra lasa teo aleo misoroka toy izay mitsabo araka amin'ny fomba fiteny malagasy miezaka ireo tompona andraikitra ary miantso ny fandraisana andraikitra ny tsirairay amin'ity ady amin'ny valanaretina ity ifandraika amin'izay ihany fa mahakasika ny asa kosa indray izy kely ny fanantenana ho an'ny mpiasa malagasy ho ny syndicat kristianina malagasy na ny sekrima na dia izany dia misy ihany ny paikady voavolavola tao anatin'ny fiboana ary nandraisana fanapahan-kevitry ny OIT na ny organisation internationale du travail fanadihadiana maro ny fahavoazana nateraky ny krizy ara-pahasalamana iny teo amin'ny tontolon'ny asa raha nijery totoka nataon'ny sekretera général ny sekrima izay mpandrina ny CTM na ny confédération des travailleurs de Madagascar ihany koa ny karama efa fantatsika fa very satria maro ny voaroako ary namariny ny tatitry ny banque raisam-pirenena moa igny hoe iretapitrisa sy efatretsy ny fianakaviana tafiditra anatin'ny fahantrana tanteraka sady marefo no mahantra ary manodidididina ny roa tapitrisa kosa ny mpiasa voatery any amin'ny sehatra tsivoarina na ny secteur informel dikan'izay zany efa manenika ny efatra tapitrisa ny olona victime noho ny fandalovany covid-19 ny antenan'ny syndicat amin'izao taona vaovao izao dia anamafy ny fahaiza-manao ny gouvernemanta amin'ny fitadiavana famatsim-bola amatsiana ireo tetikasa avotran'ireo paikady lehibe dia ny fiarovana ny asa sy ny toeram-piasana ny fiarovana ny karama ary ny fanosehana ny toe-karena izay iarahana amin'ny sehatra tsy miankina eo ihany koa ny fametrahana ny diniky ny rotonta dinika sosialy anamafisana ny fitadiavam-bahaolana miverina ihany koa amin'ny tolo-kevitra izay efa nataonay tao anatin'ny confinement hoe aoriany ty valanaretina ty dia zava-dehibe kokoa ny ahafahana manangana tahiry iraisana tahiry ho an'ny fampandrosoana mba hiatrehana ny fanarenana tahiry anamafisana ny fiahina ara-tsosialy satria ny fiahina ara-tsosialitsika tsy maintsy hosokafana ny resaka fahasalamana eo anivon'ny sehatry ny asa tsy maintsy amafisina ary hiezahana hatsaraina voalaza fa misy sokajana mpampiasa manarakoatra ny valanaretina androana ny mpiasa na anovana ny fifanekena arakasa tsy maintsy amafisina ny fametrahana syndicat isaky ny orinasa raha tsapatsika tao anatin'ireny krizy regny dia izay orinasa tsy manana syndicat miorina raha-mpanjakana ao aminy no tegna hita fa hoe voaviravira noho ny fandalovany ny valanaretina misokatra amin'ity taona ity ihany koa ny fanavaozana ny fehezan-dalàna momba ny asa na ny code de travail eto amintsika ary efa nisy ny soso-kevitra nalefa ho savaranando any amin'ny ministera anokafana ny dinika tokony atao entina anavaozana izay fehezan-dalàna izay asa tokony atao ihany koa ny fantarana ny fiahina ara-tsosialy ary efa ampandalinana ny resaka allocation de chômage izay mbola tsy misy eto amintsika ny eo anivon'ny CNAPS amin'izao
mamaraparana ny vaovaotsika lafa ny fanatanjahantena anomboka amin'ity volana janoary ity ny fifaninanana eo amin'ny sehatra afrikanina ho an'ny taranja volleyball araka izany dia efa nivoaka ny teteandro rehetra anatanterahana ny fifaninanana ny KVB na ny confédération afrikanina ny volleyball moa no namoaka izany fandaram-potoana rehetra izany fanadety. Isan'ny fifaninanana misongadina ao amin'ity taona ity ny fiadinan'ny tompontakany Afrika eo amin'ny ekipa tompontaka eo amin'ny taranja volleyball. Nototsaina ny volana martsa sy ny mai ho avy izao izany fifaninanana izany. Marihana fa manana solotena amin'ity fifaninanana ity isika dia ny GNVB tompontakan'ny faritra fahafito. Hatreto dia mbola tsy voafaritra mazava ny anaovana ny fifaninanana. Anokatra ny taom-pilalaovana 1 kosa ny fiadina ny tompontakany Afrika sokajy U20 amin'ity volana janoary ity, lalao izay atao any Uganda. Nigeria no ampetrany kosa ny fifaninanana ho an'ny U18 zazavavy amin'ny 7 janoary ka hatramin'ny 7 febroary, raha itony izy no andray ny an'ny lehilahy, iray ka hatramin'ny 9 febroary 2024. Egypte no ampetrany ny fiadina ny tompontakany Afrika junior lehilahy amin'ny 12 ka hatramin'ny 20 febroary 2024. Na dia teo aza ny fety sy ny fihiboana dia niezaka hatrany ny ekipa nandary mirim-pirenena nanomantena hiatrika ity fifaninanana ity. Ary tsika mamarana ny fotoana amin'ity ariva ity lafi ny zavakanto efa narahanao omaly teto amin'ny fampahalalam-baovao izy ity rehefa mifarana toy izao ny vaovaotsika ho firariantsonay eto amin'ny fampahalalam-baovao amin'ny matv ary dia ankira no isarahantsika amin'ity ariva ity amin'ny alalan'ny irany Grégoire. Je te souhaite une bonne année. Ho hitanao eo amin'ny fahita lavitra matv ary hoenonao ao amin'ny radio Ma FM izany ira izany mandritra ny herinandro akafizo ary. Tendresse sans trêve, je te souhaite d'être heureux. Et si tu l'es, de le rester. Je te souhaite tout le mieux que ton cœur puisse imaginer. Je te souhaite de réussir à réaliser l'impossible. Oui, tu peux y parvenir, car rien n'est inaccessible. Je te souhaite de te rendre compte de la chance qu'on a d'être là, de te dire qu'au bout du compte, on se plaint un peu trop parfois. Je te souhaite une bonne année, remplie d'amour, remplie de rêves, et surtout de la santé, de la tendresse sans trêve. Je te souhaite de l'amitié, de l'affection, de la douceur. Oui, je te souhaite de partager, car à plusieurs tout est meilleur. Je te souhaite de l'indulgence pour ceux qui voient à moitié vide, pour ceux qui n'ont pas cette chance d'avoir l'espoir au creux du vide. Je te souhaite un hiver doux, un printemps gonflé de promesses, un été où on se fout de tout, un automne teinté d'allégresse. Je te souhaite une bonne année, remplie d'amour, remplie de rêves, et surtout de la santé, de la tendresse sans trêve. Je te souhaite la compassion pour tous ceux qui te font du mal, car un jour oui, ils comprendront que c'est à eux qu'ils font du mal. Je te souhaite de pardonner et d'éviter toute la colère de ceux qui ne savent que rejeter leur malheur sur la terre entière. Je te souhaite la légèreté de te dire que la vie est belle, de ne plus t'accrocher au passé, à sa plainte sempiternelle. Je te souhaite une bonne année, remplie d'amour, remplie de rêves, et surtout de la santé, de la tendresse sans trêve. Je te souhaite de la magie dans le moindre de tes projets, d'apercevoir qu'au-dessus des pluies, le soleil continue de briller. Je te souhaite de savoir qu'à force d'être négatif, on n'arrive plus jamais à voir le bon côté, le positif. Je te souhaite de ne jamais remettre à demain, à plus tard, pour ne jamais réaliser que ça y est maintenant, c'est trop tard. Je te souhaite une bonne année, remplie d'amour, remplie de rêves, et surtout de la santé, de la tendresse sans trêve. Je te souhaite une bonne année, surtout de la santé, et de la tendresse sans trêve.
dia misaotranao tompolasy tompo vavy niara-dalina aminay tamin'ity ariva ity tao anatin'ny fampalalam-baovao isaorana ihany koa ireo namana rehetra nanatosany vaovao tamin'ity androanyity manome fotoana indray ny tenako amin'ny manaraka veloma tokoa